somary mifatoka kely tsika androany fa tsy afaka mitabataba be fa hiara-malala ny toerana misy atsika dia ho an'izay vahiny a dia somary délicat kely ilay toerana aty zany satria tsy tena concentré be ilay toerana raha tirana didika tsotsotra fa miparitaka be ilay feo dia somary sahirana ilay manodidina zany maino atsika fa isorantsika ny tompo hoe mbola manana toerana foana tsika na miova azy ho dia atao aigu kely tonton zafady. Alléluia. Mety ok eny ary anombotsika ary teny Jesosy daholo. Faly miarabanao tonga soa indrindra zany ho an'izay vao tonga avy nateny amin'ny vakansa tonga soa matsara teto a tavavirana soa matsara ihany koa dia fifaliana foana zany ny feonatsika. Teneno raikinao hoe faly indray mahita anao hoe tsikitsiky tsara mihitsy izy dia faly akarinareo teo faly mahita anareo ary tena faly a. Dia fifaliana foana ny fiarahantsika zany ao amin'Andriamanitra moa dia izay foana hoe ny teatantaka ny an-danitra any dia tokony misy foana zany ilay fifaliana fa tsy tapaka zany rehefa any vao hifaly fa ety fampimonjomonjo foana izy mody fampiatsara velatsia hivavaka tsika dia avao hisara zavatra fohy a izay napetraka amin'ny fanahy taonatiko tamin'ity fotoana izay anomboako amin'ny fotoana ity. Hivavaka tsika ary ny angatako aminareo hivavaka tsika dia ianao tsika hitsangana dia samy manokatra ny vavany. Mahafinaritra foana ty ohatsy ty hoe rehefa telefona tsisy olona manakombava zany fa tsy maintsy sokatra ny vavany. Hiresaka amin'ny raha ianao a dia ianao tsy afaka hiteny monomonina fotsiny na dia fantanarany eo am-ponao fa sikafo ny vavanao. Andriamanitra raha niteny tany amin'ny Genesis dia nanokatra ny vavany izy. Tsy maintsy niteny Andriamanitra vao nisy ny zavatra izay nitenenina. Miangavy anao kosa androany tena teneny izay tianao hiseho aminao androany. Tenan'Andriamanitra hoe tonga eto dia tsy te hivoaka eto tahaka ny dirako teto fa tiako hiovana atao anatiko raha eny sy tenenao raha hiteny amiko anao androany. Sindato ny vavaka ao ary raha eo amin'ny anaran'i Jesosy tonga eto izahay miantso anao manonona izay fa ianao nefa tonga teto talohanay azy fa tonga kosa izay androany hiaino anao ambarao aminay tena sitraponao aminay indray amin'ity fotoana ity. Tompo manokatra izay ny fonay fanahinay ny tenany ary manontolo handray anao ninona tsy avy aminao atao natinay tany an-dalana rehetra teny dia tapahanay izay na ary tsy afaka nendelingelanay intsony fa tonga atao amin'ny fanatrehanao izay ary fantatsay fa anovandray anao izay rehetra tsy mety izay nafafany satana teny an-dalana teny. Mankasitraka fa ny masina fa ianao no nitondranay eto. Tsy programanay foana ny tahaka izao ka andeha amin'ny fahazarana izay fa raha tonga eto izay dia noho ny programanao dia misaotra anao indrindra ny anasanay ary misaotra anao koa ny amin'ny fanosorana anao feona eto amin'ny fitoeran'ity sahady. Anao ny voninahitra sy ny zavatra tsy atao eto ianao ny teny ianao ny ametraka ny teny-baovany mpanomponao fa tsy amin'ny fahalalany na amin'ny sainy fotsiny fa tenenao mihitsy fa ny amarita ny ametraka izay tena plan anao baovany mpanomponao. Anao ny voninahitra Jesosy amen. Afaka mipetraka tsika. Ty tavatava be zay fa tsy mety tsy azoko atao le izy. Mahafinaritra ana foana satria izao hoe tamin'izay vao tonga zany dia ohatsy ny gaga be zako fa zavatra tena ohatsy efa napetraka Jesosy tato anatiko rehefa tonga any miverina soamatsara any amin'ny tany adiko aty le mpiady zany fantany efa nao vakansa fotsiny fa ty ny irana miady dia ohatsy ny nagagana fa tena ohatsy ny fanjaika ave izay nanamboaran'i Jesosy nampioman'i Jesosy any sady tany tonga eto ny zavatra niseho zay 2 semaines 3 semaines zay natangavany teto tena gaga fa le fiainana le ampianarana hoe tsy maintsy maty ianao
raha te hitombo. Dia tany efa niomana be mihitsy izany tena vonona izany vao tonga teto pa wow ahoana ty dia kakabe mampijery izay avady io ara ny maniomalina za ty tena amintsika fa izay afa-tsara manontolo jerevo tsara fa nanomboka tamin'ny esprit vie école de prière question de réponse noverina foana ilay hoe izany meteza hotarihana fa tsy maika mpitarika meteza anao zany tsy maintsy misy ray foana mitarika atsika tany Madagasikara zany dia zava-tsy navarina anary dia rehefa resaka tamin'ny pasteur Dtoa fa dia zao ny tena tamiko voalohany vao resaka izay mianaka zaho ozy izy Rija zaho ozy izy dato Rija tena faly be fa misy olona mibedy faly efa misy olona mpibedy faly efa misy olona mibedy ozy izy dia rehetra ny somary aloha zaho akeo wow anary zany dia sy lala safainy teo ilay izy zao izy niatana atsambo zaho mbola kely ozy izy zaho mibedy foana tao an-tanàna ary za zao lehibe zao izy tena mbola faly fa mbola voakaravasy foana satria manenona dia tiany raiko ao izy ahintsy ary andeha amin'ny lalana mahitsy foana tena nanomboka tamin'izay voalohany izay mianaka anioana révélation voalohany dia hoe manandray ve za dadako tiaranofa fa tsy etsony dadako any an-danitra any izy fa ny dadako ara-pinoana aiza izy tiako tenena amintsika tsika samy manana ray daholo samy mitezain'ny rainy tamin'ny fombany daholo tsisy mitovy samy manana fomba mibedesana samy manana fomba nitenenany anazy samy manana fomba fitaizany tsika rehetrarehetra tamin'izany fa zao Andriamanitra dia manana zanaka Andriamanitra manana zanaka atao illégitime misy ny zanaka illégitime tena antany anao zao hoe izy amin'ireo toerana misy anao ankehitriny tenena akaiky anao légitime sa illégitime ianao Andriamanitra manana zanaka ary anahy tena natsoina hoe zanaka ozy izy Jesosy tantena zanaka malalana fa itsika natsoina hoe zanak'Andriamanitra zasy ianao zany zanak'Andriamanitra Jesosy zanak'Andriamanitra fa tsika koa nataony mitovy toerana amin'ny Jesosy rehefa mandray an'i Jesosy ka raha manaiky an'i Jesosy tsika Jesosy tsy hitanao maso eo fa dia eritrereto hoe za tia mba hisehony Jesosy pasteur Dtoa fa nisehony Jesosy za koa mba tia hisehony fa tsy mbola zay aloha mbola vitsy ny olona hoe nisehony Jesosy fa ianao ve amin'ny maha-ianao zao ngeza be zao afa ny tamin'ny mois de 12 ans tsy maintsy kapohana voateniteny punition fa tonga 12 ans ny ankizy sarotra mitaizana azy sarotra mitaiza-kizy à partir ny 12 ans ary eo anao vao anitsy ny zanaka ao zay mahatonga ny ten'Andriamanitra amin'ny tena zaro ny lalaka liana ozy izy zazy fa rehefa lehibe izy maneno tsy afaka aminy zay mahatonga misy ny kilonga skolina izarantsika ny lalana zanatsika dia mbola moins de 12 ans izy afantarana hoe dia ny za mbola kely zao zany dia ny lalana tokony arahako tokony alehako fa à partir de 13 ans ny ankizy anomboka teny amin'izay izy hoe za tsy zazakely tsony amaly amin'izay izy eo anao voagaga fa ahoana satria manenona efa fantany amin'izay hoe iza moa izy tsy mora mitaiza zazakely préado adolescent ary jeune tena tsy mora eo na ray aman-dreny vao mitsangatsangana daholo ny volon-doha maniry daholo ny volo fotsy ohatrany lasa ohatrany varin-drina zany na ray aman-dreny jerevitra ara zana fa za sanatsitsika hoe naratsy zanaka frantsay akory fa mijala ny ray aman-dreny frantsay ataovany zanany anazy tena voavingavinga voaviravira atsika tsy zay entre parenthèse kely fa tiako dravana dia zao hoe raha manaiky ny tenin'Andriamanitra ianao mino ny tenin'Andriamanitra ianao rehefa ekenao ny tenin'Andriamanitra Andriamanitra mety hiteny aminao izy avy lalan'ny mpanompona
tsika zany anatin'ny assemblée tanatin'ity mission ity dia misy ray aman-dreny natao hiteny, natao hitaiza, natao hanabe, natao hananitra anao amin'ny lalana tokony izoranao. Za tamin'ny voaniaka dia tonga dia sy partera ny teny taminahako fantatro ny teponseho izy fa zao tandremo se zao izany tompoko fantany asa tsy inona zany ahako, inona zany ahako aminareo, inona zany zanany zany dia fantany zany amin'ny mahazanany anahy. Raha tsy zany ave za dia raha iny dalina raha hoako zay atao lany dia ataoviko ino angarako zay revolany ialahy mandeha makany zaka mety zay atao lany fa alohany depart dia efa nihitsy aloha za zao no teny conseil izy fantatro tsara mihitsy zay ty tena fantatro tsara mihitsy se na tsy hitako raha mipaozy partera amin'ny teny an'izy haiko mipaozy ombolo sy mipaozy tany any aho fantatro tsara mihitsy se tia teny aminareo za mahafinaritra be zany zay natao hoe zanaka. Ny zanaka rehefa tiana tsy maintsy anariny rainy. Raha tianao zanaka ao handeha amin'ny lalana mahitsy tsy maintsy tezainao aloha iny amin'ny lalana mahitsy. Fa raha tianao zanaka kibilabila tsy tiako aloha zanaka handeha ohatrany nandehanako aloha tonga dia tsony raha tsisy tika tenena zanakitsika hoe tsara be rehefa tonga lehibe dia mamonjy parle de jeune tsy tiako ny zanaka hijery an'izany. Gagabe teny amin'ny partera dolo fe nitoerana mbola nitoerana loha zavatra roa tsy mba nataoko teo amin'ny fianako izy izy dia zavatra roa ihany. Namaly ray aman-dreny tsofoka boîte de nuit. Namaly ray aman-dreny sy nitsofoka boîte de nuit. Tena wow tonga zao ke tsy mbo zaza za tompony boîte de nuit taloha fa zay tiako teny anareo tena tian'Andriamanitra reto-tsika matoa tsika nameny ray natao hoe ray iraisantsika reny ray iraisantsika dia ny antony dia zao tian'Andriamanitra tsika ho ahitsy. Ka raha sendra misy tena marary misy tena mamahy be ohatry manodorindoro loha zany misy kafokafa atao rina hoato ekeo aloha fahalavagana sy anitsy anao ny dikan'izay. Zanak'Israely voadaka voalevolevy mihitsy sasany moa dia sarahanareo mihitsy ny tany ndany lesa miletika any zay na tonga mijosa tonga dia niteny tamin'ny ankohona tamin'ny zanak'Israely androano izy izy fidinareo zay tomponareo fa raha zaho izy izy sy ny ankohonako dia alompan'i Jehovah zay ny anareo tsy haiko. Ka tsika mila maka décision ferme haza varivariana ntsony anao zazaloha mbo alaiky roskelaka atao misababaka eo Andriamanitra ny tena fa aloha vavany zay matomaty ka na ianao tena mangatsika ny congélateur na ianao mafana ato amin'Andriamanitra misy soa ilay izy malalaka tsika. Za tena faly be tamin'iny fantatsy partera tsara tamin'izy ny teny tamiko zay natao se bedodela zany atao natao saiko za lalaiky fa za fantatsy partera tsara za rehefa za somary mamaly za aloha fonako tompo tena fona tompo fona tena tsy amin'ny fiangonana tena be fo fa manaiky iny tsara manaiky anarany za tena za ty tena anareo nasoa le izy ka raha misy aminareo vo karaha jesosy iny karaha vasina tsy namaly jesosy ve tena vasina karaha etsoka ny Gabriel karaha vasy lahaka io izy natolo ny daholo ny lamoso natolo ny tariany natolo ny volo ny roraina ny opaina ny vonoana satria manino tsika reto tiana ao amin'ny baiboly afehiko tsara le izy hoe manasanareo zay hijery an'izay jerevy zay amin'ny baiboly hoe zanaka ilezitimy tsy ao amin'ny Hébreu misy an'le izy any amin'ny toko 12 any samy mitady dia voaretina mody misy an'izay mihitsy ao mazava tsara mihitsy zay ilezitimy ka jerevy aiza ny toerana misy anao manomboka androany tena manasa anareo za
tsika zay rehefa manaiky ny tenin'Andriamanitra tsika tenin'Andriamanitra dia manaiky tsika zany karaha anirahana amin'ny mpanompony teny izay solo-tenan'Andriamanitra ety an-tany natao aneny hikorriger anitra atsika dia manaiky koa ny tenenina. Rehefa mora aminao mandray ny tenin'Andriamanitra teny avy amin'ny rainao ara-pinoana mora ho anao mandray tenin'ny rainao ara-nofa fa avy eo amin'izay satria solo-tenan'Andriamanitra daholo ireo. Tiako be ilay tamin'ny testament ilay hoe zanaka Sara sy zanaky iza ilay ray dia jerevy koa iza ny reninao makarobotra fotsiny partera zafady iza ilay reninao reniny Sara sa Iagara mila mahay misafidy tsika be dia be mantsy sarotra be ilay toerany tena tsy mora ilay mitondra tena hoe mitondra ankizy kely préado sy adora hoa tsy mora maika efa olon dehibe ohatra anazy ao zany vao teneniny ao za koa mba mandana tiako tenenina maika avy eo mitondra olona efa vaty saina be ohatra zao tsy mora reto eto ambavaka ny ray aman-drenitsika. Za tsy mijery ara-taona zandry izy Andriamanitra tsy mijery taona zany Andriamanitra efa mifidy ny Davida kely izy tsara natao hanapaka Davida kely raha mbola sy tonga teo amin'ny trône azy efa sananapaka izy ka za mijery an'izany mbola zanjiko any ianareo misy mantsy volana ngeza be olona eo mety manaiky amin'ny pastera vao mivadika sa mba teniteneniny eo olona vao firanon'orana kely ary koy tandremo tan'Andriamanitra zay ka miambena raha mahazo teny ianao na marary na mahafaly na mahasosotra na mampalahelo sotra tompoko sotra tompoko dia hoan'Andriamanitra ny voninahitra dia tatsika rahatsika mitehaka atao zao mpanompon'Andriamanitra fa mbola hitehaka ao tsika tsy mitehaka zany fa raha ohatra ka te ho faly ianao dia kopakifay zao dia tsikitsiky faly ianao dika zay dia hitan'ny tompo zay dia ho azo ny voninahitra amen.